Ni pejan'ny politika avy hatrany no anomboantsika ny fampahalalam- vaovao. Tsisy ny fifidianana madio sy angarahary eto amin'ny firenena raha mbola misy ny sakatsakana sy ajojay atao amin'ny mpanohitra raha nambaran'ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana. Midika ho tsy fahavononan'ny mpitondra ankehitriny hiroso amin'ny fifidianana mihitsy ny tsy fandaninan'ny lalàna mifehy fifidianana hatramin'izao hoy Marc Ravalomanana. Tsy tokony ilaza ho antoko matanjaka ny HVM raha toa ka tsy mamela malalaka ny antoko mpanohitra aneho hevitra fifidianana azo antoka no handraindrain'ny vahoaka amin'ny taona 8 fa tsy hitarika amin'ny krizy vaovao indray hoe hatrany. Ny fanazavana nentsy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana miaraka amin'ny Zora Barjon Rivotra Antsinanarantsoa. No mafisy ny fitondrana hatrany fa manana trosa amin'ny fanjakana ny orinasa tantana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana laza nefa ny filoha teo aloha fa noho ny krizy tamin'ny taona 5 sy 8 no nahatonga ny orinasa niditrosa ary tsy tokony izy fiatraikany amin'ny filatsakovidiny izany. Ny fiteninareo fa hoe nanana roditrosa ny tenako za Marc Ravalomanana dia persona fizika ary zay trosa zay nananareo momba ny tikosy zay any amin'ny société afany persona moral zay raha angaty samy malala tsara nyity fitondranana firenena ity firotoana zay ny teo fantatra iny tokony atao ary tsy hananao foana zany zany kehiny dradradrarainy isan'andro a mba jereo koa ny zahatra nataonao ary mahatonga eny trangany reny trosy ireny nisy kristy eto tamin'ny 2009 juska tamin'izao hoe fa ia dia mihevitra ny tenanareo marina foana nareo a ary raha ohatra samy mieritreritrsika hoe tsisy ny krizy jereo fotsiny tena vetafo fotoana fo ia dia tonga dia napetsika ny olona so anao mieritreritra fa hoe dia tena anao daholo ny olona rehetra reo aa samihafa dia eto a dia milaza mihitsy hoe mba ataovy a zay mba isin'ny fifanajana fampiaraba ny fampiatsara velatsia fotsiny tsy mety zany aloha tsy mifampiaraba aloha tsy mifampitena raha tiana manaraka ny lalam-pandrenana ihany koa ny fitondrana amin'izao tokony avela maneho hevitra malalaka ny mpanao politika rehetra ary tsy tokony ho sakanana ny mpanohitra anao hetsika ary tsy tokony isy ankio ny antsojay hoy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Sakanana ary hiarany fandrahonana ihany koa ny hetsika ara-politika tsy mifanaraka amin'ny fitondrana hoy izy. Tokony mampiseho fifidianana ara-dalàna iraisan'ny rehetra ary mangarara ny fitondrana raha tena ti ampiseho tanjaka amin'ny fifidianana 8 sy 8 ity fitondrana ity hoy hatrany Marc Ravalomanana. Nareo afaka mandeha nefa zay hitrairy aminanareo sakanana daholo isaka mandeha alao a hipetraka tsara azava tsara ny fitsipi talao alao a tena fanaja tsara hoe tena ataovy mitovy laharana tsara ny mpanao politika ny chef de parti afaka didy zahay rehefanareo mpitondra no manao ny ataonareo anika mihevitra antenareo matanjaka ka tsy mila ny hafa anareo zany fa tsy anay fa ny zavatra kendreny vahoaka rehetra hoe kendrentsika mianakavy de hoe mba teny zotra mpilaminana ny fifidianana mba tena ho credible inclusif ary tena transparent marina tsy anao papaikady tsy anao papaika politika any kajikajy politika any efa samy malala zany zao tsika ary tsika koa nge efa mifampiresaka na fampiona mifampiatsara velatsia fotsiny tsy fantatra raha tena izy marina ny fifidianana amin'ny 8 sy 8 satria tsy mbola nandalo teny amin'ny parlementaire na ny lalàna ifehy io fifidianana io raha nambarany ity filoha teo aloha Marc Ravalomanana ity teny faravohitra androany. Araky ny nanarantsika azy atao anatin'ny famitinana ny vaovao songadina ny zanana atao faraparany mihitsy ilay hoe fifidianana 8 sy 8 satria iny no hitaritantsika ny adihevitra eto a iroso marina tokoa ve zany tsika amin'ny fifidianana aiza ho aizany makasika ny lalàna amin'ny fifidianana satria iny no afahantsika miroso amin'ny fifidianana 8 sy 8 mazava ho azy fa tsy maintsy miroso tsika amin'ny fifidianana e satria izay ny efa napetraky ny constitution antsika tsy zany hoe tsy misy zavatra hoe tsy fantatra na tokony tsy hoarahana satria vo ny aninona ny filoham-pirenentsika tamin'ny 25 janvier 2014 dia efa fantatra na tsy ho lalam-pandroinana io ary nampiasaina tamin'ny 2013 dia efa fantatra zany fa amin'ny janvier 2019 dia isy fianianana ataon'izay filoham-pirenena lany indray ka ataoko fa raha manaraka vaovao na ny olona indrindraindrindra mieritreritra hoe ny manao politika zany hoe manao politika ilatsaka amin'ny fifidianana dia efa fantatra zany ka tokoa hoe tsy misy tokoa tsisy ady hevitra intsony zany satria
efa na mafisiny filoham-pirenena zany, na mafisiny antokasofemy zany, na mafisiny ny olona fitondrana zany. Ny olona fitondrana efa milaza foana fa ho atao io fifitanana io. Zay zany tsy azahoanay ilay ady hevitra intsony hoe maninonakay mbola tiana hevitra nefa zavatra efa ao anatin'ny lalam-pandrenantsika, iza ny tian'ny olona hiteny an'ilay izy, vo atokisan'ilay izy. Anazy moa momaly an'izay fa dia amafisiko eto zany, amafisiko eto fa tsisy antony mihitsy raha hoe avy aty amin'ny fitondrana ny anakevitra hoe andao ahembotra io na andao atao an'izao io a, fa fanataterahana azy mikendrena ho tsara mba hilamina ny firenentsika. Eo amin'ny lalàna ny fifidianana mbola tsy voakatra amin'izao, aiza ho aizy izy io mbola tsisy mahiny mety nyindray adinin'ny olona de hoe efa nisy ene ny tsika ny tsy anaty transition intsony, efa nisy filoham-pirenena lany teo a, misy député ao a, misy maire ao a, misy sénateur ao, zany hoe efa feno ro andrim-panjakana zay nameny vahoaka anatin'ny asany zany, fa tsy zay fotsiny ny asany a, ahafahana mijery an'izany a, manapa-kevitra amin'izany. Fa voalaza ihany ko fa efa nisy fotoana maharitraritra ihany no fampanontaniana teto amin'ny firenena ho an'ilay olona, misy aloha tsy tonga raha nantsona ary, satria efa heritaona lasa zay a, dia misy fiantsoana atao a fandinihan'izy ireo. Natao zany, mety nahafa-po zany a, arakaraka ny toerana misy de ozy sasany hoe zay tsy afa-po, sasany amin'ny teny afa-po. Fanjakana koa zany hoe tsy maintsy miroso anatin'izay dingana fahana manapa ohatra ny lalàna rehetrarehetra io, maro ny raha nampifidianana kasikasika amin'ny mpanao politika kokoa anga, fa raha ny tsy hofanekena hoe alora ngah io atao aloha barandasy a, zay ny Analakely sa atao amoriana olona eny Antsonjombe ve zany no anontanenana izy io, ataoko hoe mahitsy be zay fitenenana zay, satria efa mba mifampanontany any. Zao zany ny ayahan'ny olona de hoe so de tsy le hevitra ay no ao, aha ny teniny hevitra ao ianao, ohatra ny firenrerera zao tontolo zao, tsy hoe mpitondra akory zay de tsy maintsy zany no valiteny, fa raha mipetraka fotsiny reo olonreo ma hoe satria izy manao politika hitady fitondrana de tena anontany azy aho hoe raha ianao zany mitondra eo de inona ny ataonao, anontanyny rehetrarehetra ve ianao ny hevitra nyrehetrarehetra, fa misy zavatra étape constitutionnel io fa napetraka ahafahana hoe jery azy ny gouvernement vavinahakevitra. Ohatra nyireny ohatra tsika zao hoe anapa-kevitra amina mety tsisy toviza fa misy tovizany ihany, loi de finance inona ny ataon'ny ny eo amin'ny finance, lasa izy manontany industriel, lasa izy manontany groupement, lasa izy manontany rehetrarehetra, arafitra any amin'izay ley izy, hoentiny any amin'ny conseil de gouvernement, conseil des ministres, de avoakany a, de alefany amin'ny assemblée nationale sy ny sénat. Izay a ny talatohatra ekeny lalàna eto amintsika, fa fanjakana koa zany efa manana didika osa hoe fampanontany eo amin'lohan'izay, fa ny fanjakana manapa-kevitra. Raha fa tsy manaiky an'izay ianao a, de le demokrasia mihitsy zany no tsy ekenao, tsy ekenao ve zany fa misy filoham-pirenena ao, misy député ao, misy sénateur ao, misy gouvernement ao a, raha zay kosa aloha no tsy eken'la olona de ady hevitra afa zay. Ny ayan'ny maro manko andriamatoa filoha mahakasika an'le hoe loi électorale iny a, lasa atahorana hoe sarina kisarisary fotsiny zany ny ataon'le fivirena sy le fakakevitra nanomboka tany amin'ny volana janvier tany. Raha tsy resaka ohatra tsika hoe tany amin'le code de la communication natao ny fakakevitra, fa ny zavatra nangatahana hoe mba hisiny le fivirena zay faka fandinihana an'ilay izay, satria mifantatra ny lalàna ohatra hoe nyresaka ny loi de finance ianao a, ny loi de finance zany a tsasakadiny sady ndray sady ndray sasany na laniana an'izany teny anivon'ny anteny miram-pirenena teo anivon'ny antimiran-dolona. Ny resaka loi de finance ihany koa nefa tsika raha any ivelany amin'ny andro maromaro amina herinandro mihitsy ny débat mahakasika an'izany, ny eo anivon'ny antimiram-pirenena fantatra ihany koa fa raha vao ohatra ka misy lalàna anankiray mipetraka eo a, de raha vao tsy mahakasika n'le tombontsoan'zareo de tsy maintsy manangatanana ary tsy maintsy olany a araka izay fitia fany exécutif fijerinareo kosa zay e, ataoko hoe fijery aingana kely zay, fa raha za mijery manokana fotsiny a mampanao politika a de io zay efa nivoatra lavitra be zany. Nanaitra ny olona le loi de finance fa tsy mba misy miteny mihitsy hoe misy travaux de commission any e, ny tena ady hevitra any de any amin'ny travaux de commission e, rehefa en plénière le olona tsy anatin'ny travaux de commission no tokony an-tany raha izay. Faharoa, efa mazava be ara-politika ny resahako, fa lasa vitsy anisy ilay olona tena mpitabataba de aloha ny ary tsy tonga satria hoe anangatana anireo de mandresy zay ary ny demokrasia ko manina ary anao tsy nanana maro an'izy e, de mandalo ny hevitra ao, fa rehefa manangatanana ve le maro an'izy de tsy miraharany ininy ireo fa alefany fotsiny, mba tsy de maro loatra zay fa ekeko any ko za zao amin'ny président ansenat de miteny amin'ny sénatera mihitsy hoe jereo la lalàna vakio lay izy adiadio lay izy a, de mametra atsika fanontaniana ny anay raha ny anay ary fantatro fa any amin'ny assemblée toy izany ihany ko tena apresiena ny olona de miady hevitra satria ary ny ady hevitra teknika
misy tokoa na asvem izy na mpiaraka miasvem tena ireny le zay sy ny sisy ireny tena adhevitra angezabe mihitsy fa rehefa vitsy zay zay ny mampademokrasia ny demokrasia maro anisy ary lay olona momba an'la fitondrana de raha ohatra anay zao reo tsy manakana de ozy io lay sy hitanareo zany fa olona tsy manaraka ny disiplina politika ireo fa le olona mandahan'la izy a ekenin'ny olona rehefa manaraka disiplina politika fa raha le olona resy lahatra zay ny azy na atao hoe directive ary io zay ny atao hoe politika discipline politika de olona zay anao menao tsy ve izy hoe fa maninonareo manangatanana izy ary zany mba iarona sa rehefa miaro ny fitondrana ve zany de eritretina fa namena ny zaso zao ny tomazana tambazana ny zaso zao reo mba ataoko hoe mba fijery aingana kely ngamby zay fa depute ny ireo senateur any ireo e ary olona efa manana traikefy reo a za ozy ah hoe mematotra foana tsika satria ny goragora tao tsika tanatin'ny transition amilafiny ara-politika tsy afaka misy magi io fa raha mifotsy miangana koa za raha misy manao analizy am'izao fotoana zao a tsy tonga any amtonga lafatra akorytsika mariny zany a fa mba hita ihany misy fahamatoranao aza dino nefa atao amin'ny assemblée nationale re nisy nanao ny déchéance ny filoham-pirenena e tam'izany zao de nitrehaka ny mpanohatra hoe hitanareo zany fa vitsy anisy ireo zao ny asa politika ny olona sasa moa miteny hoe namenareo volo reo andany izy anontanio za ma tsy de ty loatra miresaka anio lasa manambany an'le olona mihitsy ianao fa rehefa resy ara-potikevitra ave izy hitany zavatra vitan'ny fanjakana hitany hoe mety tsy ho vitandroany fa hitany hoe tena mety ilanana le ty zao moa zao de malaza aloha hoe tokony hitoy dia lasa ndray ny olona hoe tsy ireo zavatra manangatanana fotsiny ireo hoe tsy mety zany eo am'izay resaka fifidianana zay ihany natonga ny fanendrenanao ho filohany anteny miaran-do olona de any am'le hoe andininy fa fito amby efapolo ao amin'ny lalam-pandorena na le hoe rehefa mihetra-pelana ny filoham-pirenena de nao ny lasa ho filoham-pirenena ho azy tantana ny firenena moa zany mandritra ny fametra-pelany zay zao ny eritreritry ny olona rehetra ihany koa am'izay kajikajypolitikaa iny moa de ny constitution nametraka an'iny e izy tsy resaka hoe raha koto vao na irana ny ranona politika nyresahatsi satria androany moa zany lazainareoaha de nareo lasaiko mamaly hoe honorera kotomanana zay atsaina olondehibe to amin'ny firenena nitondra ny politika ny asvm ary ve hitondra ny politika mpanjakana fa manina zay no menatra hoe lehibe any any tokony asvm no président ansena nanao an'izany tao le ndrerehetra fa mba gaga ihany zay zavatra valotaona lasa fantatra ny za tsy niteny hoe tsara na ratsy fa ny ah zany le adhevitra hoe fa manina ono le président ny asvm no atao anina ry zalahy zany ta nga zany nametraka an'io article 47 io tao de ahoana zany lehibe ny mpanohitra tsy fantatra moa izy lehibe ny mpanohitra aloha zao fa raha ohatra zany le ataontsika hoe eny ary izy moa mety tsy anao satria izy manany ampony hoe ex président fa raha ohatra zao ex président na ex premier ministre teo aloha zay tsy mitovyhevitra ami'ny tena ntsony na mieritreritra hoe arodana mihitsy nareo zay ve zany no atao ao zay ve zany ny dedavina marina ny azy zay ny dedavina fa raha anaraka an'izany ko zay de ngamba afa-tsy anao zay e fa ny hoe ny lehibe ny sena misolan'ny filohan repoblika de ny lalam-panorenana zay natolotra tamin'izany fotoana zany no nametraka an'izany hoe etreti ny lamina amin'ny firenena adhevitra hafa indray zany fa le hoe kajikajy maloto ny asvm io fa inona ny tiry zareo atao iza ny tiany ho atao ao voaresaka teo mahakasika ny lehiben'ny mpanohitra hatramin'izao andriamatofolo tsy mipetraka ihany izy io nefa araka ny lalam-panorenana zay nytany sanao imbetsaka teo a voafatra ao anatin'izy io hoe misy ny lehiben'ny mpanohitra manana ny toerany ao anatin'ny andrim-panjakana manana ny zoa any amin'ny iaino manjerym-panjakana izay mbola hitiny ny asvm ihany koa amin'izao fotoana izao satria tsy afaka miteny ihany ny mpanohitra raha ny fitarainan'izy ireo inona ny antony tena tsy mampetraka n'io lehiben'ny mpanohitra amin'izao fotoana zao za aloha de anisan'ny gaga mihitsy le anankiray tonga de valiako ary efa nanontany mihitsy ah io na mpanao gazety le tena mpanao gazety fotsiny na ny libebe tao amin'ny tvm srnm io na hitao taninarivo io na ny ambazantany a de tsy de maheny loatra foatrany so de niayahan'le olona fotsiny apetrany de hoe aloha mihitsy tsy makany fa aloha makany amin'ny anina prive zay miaraka amintsika lasa am'izany mantsy am'izao fotoana zao a lay fampahalalam-baovao na ny prive na ny tsy prive lasa ohatrany hoe reto olona miteny reto za zao androany de tsy fantatra hoe raisin'ny olona ininareo tv plus fa nandray ateto zay ve zany a no entina misokajy an'ilay fampahalalam-baovao hoe raha vao mandray ny ranony ianao a de nareo ka izany momba ny ranony ataoko fa tena mihibo zany satria ny zavatra voalohany tena ataoko hoe sacre amin'ny zavatra ataonareo a de filazana ny vaovao iza ny ilazany vaovao etretinareo fa misongadina zoanareo miantso an'izany
za de mampirisika an'izany mihitsy raha misy sanatria alaim-panahy an'izany ny TVM sy ny RNM dia tsy mety zany hoy aho. Ary raha alaim-panahy an'izany koa le station sasany hoe any anay dia zay mombamomba anay ihany no alainay eto a, tsy mety zany fa zo fototry ny olona ny lalana vaovao tena izy. Rehefa av eo a manaonareo hoe aha araka ny editorialinay sy miferikevitray a dia tsy mety iny, tsy tianay ny heviny a, resenay ny heviny a, rahapitsy zay mitondra olona manohatra ny hevitra iny zavatra avy zay. Ka za ozy a ty categorisation ana resaka fampalam-baovao ty a lasa zao ny manahirana reo olona. Za zany zao rehefa ohatra hoe manahirana ny andriamatoa Andry Rajoelina dia tsy jereny ny televizion mihitsy ve ah zany, tsy mety zany. Tsy amaky zay gazety ny olona mpanohatra mihitsy zany fa eo zany ny mpanao gazety mila mieritreritra ihany hoe aiza la ideontologie mety ozy nareo hoe noho ny nareo mpanao politika ihany mahatonga an'izany, so dia zay tokoa, so dia ataony mpanao politika fitaovana ary tsy misy zany teny mitina fiaty amin'ny fitondrana hoe raha vaovao za aloha dia nanontany ministre ny communication zao mihitsy hoe nareo eo a manahaka an'izany le olona mety manana ia savoravina mieno a misy olona manahirana anay mihitsy ny ary mihaino azy fa tena mihaino azy, za aloha de mihaino e. Ary za rehefa maky gazety voalohany de le gazety mpanohitra ny ataoko, so de le mi gazety misafosafo fitondrana fotsiny, nefa jereno anay ny atsy a manahirana ihany mijeriny hoe eo amiloana vaovaongeza be anankiray eto amin'ny firenena zay mety misy interprétation rehefa aveo mety sa tsy mety a olona vony accident iry no resahana voalohany. Zay ve zany no fitezana eto amintsika? Zay ve zany ny fahalalahany eo amin'ny fanaovan-gazety? Zay ve zany ny tiana roso eto amin'ny fanaovan-gazety aman'olona? Azako tsy mahay an'izy fa nareo mahay an'izy a, fa ianao zany mba vitsivitsinyle tsy mahay fotsiny hoe fahoana ary zany a mizahatra lehibe ohatra zao mitranga amin'ny firenena. Mety tsy ho tianao io, mety ho tianao io. Za zao raha me ohatra anareo fozy nareo ndray kinareo amin'ny fitondranako amiko ma olom-pirenena miaina eto tanynareo de zavatra lehibe loatra le tamin'ny zoma de tsy andotapenaka ho an'ny fiainam-bahoaka. Jereo ny station misy ny taxi borosy etsy amin'ny fahasakarana jery de mijery ianao a zany efa nahita hoe tena raha tao be filaza de hoe efa 50 ny mpanao gazety tonga tao tonga ianao misabotsy a zara ro tenenle olona le izy de mieritreritra za manokana za tsy miditra any amin'ny alin'ny olona fa mieritreritra hoe tena eritreritin'le olona mihitsy fa zany fa zavatra tsy de misy ilana azy ireny momba ny ngaira jaro mampiana izy raha manao an'ireny fa tsy mba hoe zavatra lehibe eto amin'ny firenena. Raha sitraponareo zany dia ho dikitenareo ihany koa fezinareo tsy miteny an'izay fa lay tia ny tokony ho ataon'ny gazety alaina rehefa avy eo izy rehefa miteny hoe vito io fa iveny maika efa zay zany efa heviny amin'izay fa za zany amin'ny masitoyen malagasy a de ozy hoe inona re zany ny etretinreto piraitanydrazana amiko reto mpamoaka vaovao reto a zavatra lehibe eto amin'ny firenena. Iazay fantaniko fa za tsy afaka mihitsy ary za tsy momba ny olona mihitsy hoe ary tsy azo atao an'izany ianareo afantatrareo e hoe tia ny ataonareo tsy ataoko fa zany zavatra ratsy fanao am'izay hoe tokony ti le tetsyandotapenaky iny natao miahotra ny alahelo ampo fotsiny satria amin'ny mahamalagasy a mampamponinay tao taninarivo de mezaka ny fanjakana rehefa avy eo anao afaka miady hevitra hoe zay indrindra mantsy hoe afaka mamoaka ve zany mpanao gazety anankiray mamoaka zavatra nitranga teny andotapenaka fa manakiana be izy ohatra tsisy olana mihitsy tsy mampaninina anareo tsy mampaninina anay mihitsy raha miteny izy zao fa maninina no lasa fiarah-miasa miaraka amin'ny total ve io dia jarany fanjakana manazava an'izy rehefa avy eo ahoana moa ny fomba fiarah-miasa tao mety misy resy lahatra misy tsy resy lahatra zany amiko ara za manokana tena tsy mampaninina ahy zany fa ianahy zany lay vita etsy zavatra anankiray misy tsy vitako etsy na lehibebe kokoa ary lay vita ataontsika maridrefy fa tsisy miteny eny vita eny a ka eo zany noho zay hoe ho atao atokotokony iverina amin'ny hirany mahaleo mihitsy ity hoe atsotokotokony inona eto tsika mianakavy a eo amin'lohanyity fiainam-pireneny ity tsy fantatro somary makagaga kely anay ihany le ndresana teo plésidan makasika an'le hoe tokony ino no atao alaina ohatranyhoe tatyvernatsy miteny mihitsy a hoe tovalahino tsy mifakasika amin'y rahalala zay aiza ny andeha toko hoe ataovy alahionina anareo iny fa raha mijery kosa hoe trois line tsy le floela jaunre mampianina na tsy avoaka ary nykabariny fa andahorantsika ny tanyny mpitatitra e raha nisy reportage hoe mba nany tanyny mpitatitra ohatra hoe inona mety amin'io inona ny tsy mety amin'io fijerinareo azy zany amiko zavatra mampandroso zany ary mety enon'la ministra koa hoe ay misy tsy ampy an'izao zany le izy fa jereo ny ahiahy mpitatitra mety mihay areo hoe ohatra ino ary zao ny atao hofan'io ohatra ahoana ny entretien n'io iza ny andonyny jiro sy rano amin'io
zany a zavatra adihevitra anatin'ilay fotodrafitrasa vita, fa tsy hoe de ataovinareo alaionina trois quart de page nareo a ny andotam-penaka izany olony azonao tenenina zany mahazaka an'izay fanakianana zay nefa ve ny fitondrana zaho reo tsy mahazaka zany fanakianana zany de tsy mitondra ny azy ay principe. Raha ohatra ka hoe ny anatina facebook fotsiny zao ohatra ireny resantsika facebook nay mondra nay manao fantasma kely malahirana amin'ireny olonreny a tsy nretrarehetra fa mba olona fantatro zany tena mahery vaika be mihitsy de mba natoniko mihitsy izy ny aza ihany ny experansa tamin'io olona dimenina izy fa milaza aminao fa anatin'ny asazakadiny zay miresaka tsy miteny izy namora era nefa izy amin'ny facebook tena ozy ianao hoe tena tsisy ohatra zany mihitsy fanakianana ny ataony a de mba natsoko mihitsy za personnellement hoe ndao ry tsika isarangahy ady hevitra e inona tia ny hevitra ao de ahoana de azavaiko aminao ley izy fa tsy nahitateny izy a zakeno zany tsy miteny ny alin'iny a mampijery facebook io ndray ry ka metymety eo any mety eo any am'la fanoratana ny anazy ny tena talita fa tsy voatery eny ka tsy eo amilonao tsy ny ale olona ko de iny misy fantazena zay ko hoe fantasme rehefa tsy enao lonao indrindra le olo aratsinao raha tsara ianao izy de tsy manany olotenenina izy fa rehefa aratsinao le olona ohatrany manao teny tsy valiany zany le olona zay noho zany facebook tsy afaka miala zany tsontsika raha ny olona eritreritra hoe censureny zany sy ny sisa fa marina ihany ko zany le teo zao reny le hoe ampitovin'ny olona amin'ny biby e sisy tondra makaiza inona ny tina tongava iny zavatra afangamampanatsiditra amin'ny eo amin'ny resaka facebook misy manakiana misy no miteny amin'izao nareo tena azo lazaina hoe tena tsy ahoanareo fiteny zany hoe manao lasasy andrenyreny mihitsy azampitovizina kosy azampitovizina kosy tsika ny hoany indrindra mpanao politika na olom-pirenena tsotra za dia anisan'ny ozy aho hoe tsy maintsy misy fomba fampitezaina ihany ao anatin'ny fahaparlana avao tsy dikte amin'izy anizy fa tokony samy matsiaro tena ihany tenenina anyireo zao ohatra reny le sary tena manaitra jereo ny nany amin'ny any ivelany ary ankeo zao vao mijery jeren'le sary avoaka ny canal anankiray alohany iteny izy de efa nyteny hoe tandreny fa mety misy sary na fotoana ny olona rehetrarehetra nefa jereko le sary ozy raha mihoatra nyty aminay ty visase am'le rikorikon'le sary zany nefa eto amintsika ohatrany zay ny lazaiko hoe tsy maintsy mba misy zavatra ekenao anatin'ny eritreritra ao na tsy voasoratra fa mandona ny olona tsy mety a fanaratsiana olona fampitovizan'ny olona ne samy manana ny karazany ndany ianao mankany amin'ny faritra afeta madagasikara na oam-pitenenana fotsiny ary ny ataonao ka ampitranatria ampitovizinao amina zavatra fady azy izy a ah de aingakaingana ianao miala eo a ka maninontsika no mivoy an'izany satria hoe ao anatina zavatra tsy valiny za aloha de momba mihitsy raha hoe raha zany kosa mihoatra any am'izany fa raha hevitra tsy mitovy hoe tena tsy voanay le hvm tsy maresy reo amin'y 2018 etsizy zao ny anton tsy andresenyreo mahatonga anay mivoatra zay jerenay zay mampijery olona mihitsy hoe jereo andry zalahy ahoana ny opinion a ahoana zao ahoana zao a zay lazaiko hoe mila matady an'izany koa ianao satria ianao ny tsy tonga lafatra e ka tsy namanao mety tsy teny aminao fa aloha mba mijery an'la hafa ihany hoe manahoana izy zany a aiza ho aizytsika ady amiko zany zavatra sy rehefa anao politika ianao na mitondra firenena ianao eo nefa naserasera na anatina facebook na ao anatina tambazotra hafa ihany koa ny serasera ny fitondrana ohatra ny latsaka kely any raha ohatra ao anatin'ny facebook ia moa zany no resantsika eto satria hoe ny akamaroan'ny olona ao anatin'iny a de ohatrany fanenjehana sy fanakianana ny be deaibe ny serasera anareo fe ny tsy ampy zao na fijeronao anazy le vecteur angamba ny tsy ampy satria ny olona efa nomona taloha raha mijeryny gazety voaka isan'andro zao anao de isao ary ataoko hoe heritolo zay vo nanomboka kely nefa sarotra moa maka amplasy eo amin'io resaka gazety io fantatrareo tsy nareo ny atoro an'izany ny olona efa manao tirage firy sy ny sisy efa lasa lobe izy toy izany ihany koa ny télévision sy ny radio koa eo nozy aho hoe asa tsy nitretina ve na tsy vita anatina fotoana fo tokoa zany satria misy ane ny olona tamin'ny transition izy de efa nietsiketsika hoe fa atao inona dolo ty radio sy tele ty raha amizay de hoe erovako teny ireo fa miala eto a nysofoko mihitsy nahino an'izany fa za tsy amerinazy eto ny fanajako azy fa tamin'izany hoe ohatrany tsy mampidibolana eo nyty resaka télévision ty a erovako ny tena koa izy rehefa miala eto a ka eo nozy a hoe tena tsy mamoaka vaovao tokoa ve le fanjakana reo ministra reo ny ministra sy ny gouvernement ary ny président sa moa mamoaka an'izay zay ko mba manao ihany amin'izy sehitra zay misy anay a fa anjarantsika mandanjalanja hoe zay fo eo zao tsika miresaka hoe rehefa ny an'izy ny avoaka an'izy rehefa ny an'izy tsy avoaka rehefa n'izy ny atao facebook ny resahanareo fantatritsika ane zany ohatra ny foninny reny fa misy zavatra
misy olona tena alefa mihitsy manao an'izay, tsy de fo za tsy miteny hoe voarary zany, mety amalina reo manina koa nareo tsy manao, mety marina zany fa anao akay izy de ozy a hoe mifarany de ozy a aleo ary fa hoavy ny fifitianana e. Resaka fifidianana zay indrindra tsika misy an'le fanovanana ny lalam-panorenana zay kasainareo atao ao anatin'le hoe disposition mahakasika ny loi ny datim-pifidianana moa tena tianareo resana, nefa alaim-panahy ihany ny tena hoe tena zay marina ve no kitihana ao anatin'izy iny fa tsy hiroso ho any amin'le hoe ho amboarina ho atao manokana ho an'ny HVM indray ny lalam-panorenana zay ho kitihana ao anatin'izy ity, raha tsy resaka tsika hoe fa tsy hoe nini ohatra hoe famerana ny taona ve mety voaresaka ao anatin'izy io, ary isy marina ve aloha zay referendum zay raha ny raharaha misy amin'izao fotoana izao? Ny olona moa tonga dia maneho referendum zany satria hoe kitika constitution. Filoham-pirenena nanokatra voalohany an'io ADF io a dia nametraka article vitsivitsy izy, article zay anatin'ny constitution zay misy fiatraikany eo amin'nyfanatanterahana ny fifidianana. Ohatra voalazanao teo ny article 47 dia mametra ny hoe 30 andro raha kendrindra na 90 andro raha be indrindra. Dia ny tantarantsika teto amin'ny firenena dia milaza fa eo amin'ny 8 herinandro eo na 6 herinandro mihoatra an'izany ary ny taloha ny avitana fifidianana anatin'ny detoro. Tsy ho anontaniana ary ve zany? Inona ary ilay atao? Raha sanatria tsy vita izy ary ilay diso. Ary teninareo teo hoe sao dia fanilikilianana izy, anatin'ny constitution ny article 15 ny milaza hoe mahazo milatsaka daholo ny olona rehetrarehetra rehefa mahafeno na tsy voarary ny lalàna. Ka ho averintsika daholo ve zany ny loi pénale eto Madagasikara fa izy fifidianana? Maninona koa tsy ho anontaniana tsirairay avy hoe izy koa mahazo mifidy? Efa fantatra fa retoretoreto ny olona raha nanao an'izao dia tsy afaka mifidy. Efa mazava koa zany fa raha ohatra sanatria ianao latsaka anatin'ny reto masiva ny reto ianao dia tsy afaka ihany koa ianao zany no hofidiana. Ka raha zany anontaninareo an'izany niny zany tsy mamanana tarihan'ny olona apetraka amin'izany a, fa le olona miahy ahy hoe oa ho tratra n'la nataoko a. Fa raha ohatra moa tsisy nininina za dia raha mampilopolitika ah de ozy hoe aloha vitsara ny vahoaka amin'ny heritaona tena aloha iaraka eo, fa ozy a anisakitsika ny lalàna velona ve tsika izany? Raha sanatria ve misy olona efa vavy ny sazy ohatra zany sanatria afaka nanam-paniriana ilatsaka tsika zao anatin'ny constitution milaza hoe ny olona gasy ray gasy reny no afaka milatsaka. Zany nanao an'izany fa ny constitution de tsy azo tsakitsahana zany zany raha ohatra olona efa ny sazy. Olona ny sazy moa tsy hoe mamono olona fotsiny fa tsy mandohetra ianao, misy ny crime financier, misy ny rehetrarehetra, anao zany matoa anao tailatsaka de diovy ary zany e. Misy olona eritreretinao manokana rehetrarehetra mihitsy rehefa tailatsaka eo na iza na iza na iza de ataovy madio araka ny lalàna zay ihany lena zay tena tsy mampampanao politika azy zay, fa zany kosa ny rariny sy nihitsiny e, fa tsy anao compromis kely politika hoe aloha rahangah izy latsaka ihany na de fantatra ary foatrany tsy manara-dalàna. Fianaka fimberaisam-pirenena zao isaky ny antaniana ny masoivo nyreny milaza foana hoe tsy tokony izy tsony zany nini zany efa tsisy io ka tsisy mihitsy nini izy any namorona an'io e, zany hoe nanao an'io e. Fa tsika ny article 15 mitondra antsika anatin'ny constitution mahazo milatsaka daholo ny rehetrarehetra, tena inclusif mihitsy io. Zareo mantanotany de voa tsy maintsy mba fifidianana tena afaka manao daholo ny rehetrarehetra, izy moa milaza fa tsy afaka manao koa constitution no milaza ny article 15 fa afaka daholo afa-tsy ny olona voararan'ny lalàna. Raha mbola mihoatra an'izay ianao tsy ara-dalàna zany ianao. Miresaka pré-campagne ndray tsika raha tsy resaka akoatra n'la tany mahajanga fa tamin'ny farany teo a natambatra daholo na ny fitokanana na ny fivorin'ny HVM natambatra daholo reny zavatra reny tsy efa katsikatsy ao anatanterahana an'le hoe pré-campagne fangalana dépense. Rehefa misy fandehananareo de misy an'izay foana fitokanana mba ozy ahy ahy ozy ary ahy raha zah zany ataontsika hoe zay zany ny hevitra kely alàna de tamin'nylady zao a namonjy tany Betafo ny inga ara-valomanana de nampivoriny tim inona zany iny sa rehefa ny olona mandany fanjakana ny manao miteny amin'ny gazety a miteny amin'izay fomba iteny any rehetrarehetra amin'ny tsy fankatoavana amin'ny politika fanjakana lazaina fa inona zay fa rehefa ny fanjakana mampiseho ny zavatra vitany na mpivory politika de manao propaganda reo de mamanontany a zany le olona dans le sens contraire
hoe nareo de tsy mahavita nininina mihitsy nareo, nareo tena tokony hiala mihitsy nareo, ho hitanareo tsara amin'ny 2018. Inona zany le ataony? Inona inona iny inona ny kalifena tsika fa tsy hoe nareo fa rehefa lay no fitondram-panjakana izy ve dehadeha teny hoe ory vahoaka zay de tsy nahavita nininina mihitsy fa misy atokony olona eto a zay tsy vitanao ny teneny de manao inona zany reo nefa ry olona io efa nilaza tsisy rery a ireo efa nilaza hoe ilaza de mba manontany tena mihitsy a hoe fa rehefa iza zany manao de rehefa iza any tsy manao an'le propagande ny pré-campagne moa lalàna moa de tsy hita mazava tsara amin'io fa ny azy zany zay mba apetraka hoe ohatra hoe rehefa manenjika fanjakana sy milaza ny zavatra mety tsy mety natao na mety tsy vita de tsy maninona mihitsy fa hoe zarary misy miteny nefa le olona efa velona mandeha efa fomba ofisialy hoe zaho ndray sasany ary efa tonga tamin'ny fotoanandro de efa tonga nytena tsy mamandry a zany a tsisy miteny mihitsy hoe le rangady io zanyka tena efa manao propagande mihitsy a mahasamihafa anazy indray vola privé ny anankiray indray de mampirisika anareo mpanao gazety raha ny azo vema ny resahanareo mampirisika anareo mpanao gazety mihitsy a jely na ampiseho indray mandeha io hoe a io de ny biena andanyandro zalahy sy ny sisa de alefa aseo are zany mantsy le ayan'ny olona satria zany natao taloha tsy inona ka zay ny hoe manahireto amin'ity firenena ity e hoe manina ary nareo tsy nanao nyfanaonay ory zany any nyfanaonay talohako manina tsy ataonareo zao tena anareo tena manao tsy mety koa tsikany manova ny fitondrana ny firenena ity e mety tsy ho vitanro any fa mba miezaka tsika amin'izany fa zay tsy haina mety mery zareo zao miainao tsika eto hoe aiza koa e fa za zao a volako tany am-posiko nandaratra mazinga satria za tsy ministra ministra ray avion taminay lehibenyasa aloha ray avion taminay ny ministra lehibeny araka andaninareo makany am'le compagnie nandananay fa samy nandony volany nandony bie au canton ka manino sasany tonga any tuloara tonga any mananjaro tonga any am'rehetrarehetra fa ry talotoko moa de zany no fanao tonga ny amin'ny mananjary tonga ny amin'ny faritra rehetrarehetra fa noho ny amin'ny tranga vitsivitsy de tsy navelana anao an'le congres izy maninao tonga le izy inao de varikoananao zay tany amin'tsiliara zay zao nangataka toerakafana izy de namaly ny préfet hoe ah mba tsy mety ry président ny azofem fa zao ny antony de lasa enako amin'le gymnazy mihitto zay fa mihinona ny sasany mieritreritra foana hoe aiza ny amalianao an'izany hoe titre ny avoakanao de hitanao fa anay ty zahay ny le fomba taloha e za de tamin'io de tafitohana mihitsy mieno an'le hoe ny mama raha mamasina io resahanareo mamasina anay jereo ty titrany tany fa anay ty mamasina tomasina koa tratra tsy roa mandety ihany koa ny zany ekeo any zavatra ataon'ny olona tany betsofo zao betsofo tany be tafo zao izy nanao tanao fa tsisy teny hoe ohatra hi tonazo nanao ry zareo fa maninona ianao ny tsy maintsy any amin'ny zavatra raharan'ny olona am'izay ve anao victime zay ve mampalaza anao sao de zay tokoa de tafin'le olona e lazambana be am'le resaka olona anakiraytsiketo fa nareo mietsetra le olona anakiray fa tsy zaho mihitsy mietretra le olona anakiray fa hoe ianao efa nisa mikiavana ataony ivany gouvernementa ianao moa zany zao lasa finoany antenimeran-do olona raha nanaraka tsara n'lele zavatra nalefa teo ianao a inefatra no fanovana teo anivany gouvernementa tamin'ity taony ity ohatra nefa manangasanga ihany koa hono ny manaraka inona tena dikan'io fanovana foanafoana eo anivon'ny gouvernement to aiza moa ny hoe foanafoana efatra kosa ve tamin'ity to anko maninona moa tena ratsy ve zany arakaraka ny fomba andraisa anazy hoentin'ny olona fahalemena zao zany tsy atao zany de ataony sasany ray hoe reo fa tsy mahavonininina mihitsy mbola tazoninao ihany io le mpitondra ariko safitiny zany mizavatra tsy maintsy ajaintsika eto amin'ity firenena ity fa tany amin'ny voalohany nanaovana le safidy mihitsy ve tsy mba nisy tsy nisy anyn'olona teto hoe ohatra ny tany a frantsa hoe telo andro de nasorony e matona atao eo a eritreretina amin'iny fotoana iny ny angamba zay ny amaliko azy tsy ataoko fahazahazo tsony eritreretina misy fotoana ny anao anatina conte aza dinao atsika ny avany amin'ny krizy filoham-pirenena de ny safidy mihitsy hoe krizy politika no misy teto a nitarika fahavoazana be diabe teo amin'ny lafi ny ara-piarahamonina ny zavatra maro samihafa dia aleo alamina ara krizy politika zany hoe nahitana anreo an'irenylay hoe olona vao amin'ny antokom-panohitra tao anatin'ny fitondrany mety tapitra an'le fotoana na eritreretina hoe navatoko vely izy an'lay eritreritra hoe ny fisin'ireo anatin'ny gouvernementa analiziko zany fa za tsy mihitra amin'ny analizin'ny président fe natonga an'izay filaminana ara-politika zay sa tsy natonga eo izy no mijery ka na heritaona io na roa taona io na roa volana io a dia
de misy koa ny lafinera teknika jeren'ny olona ianao a sady tsy afaka manakina olona amin'ny lafinera teknika nanao ny fianarana vitany sisisa ny traike fananany rehefa ampiarilasa ilay olona mety misy zavatra tazan'ny olona nanendry azy fa tsy mifanojo amin'izay hetreretiny inona no madiso azy veve soa de anany olona ino nefa manova ministra toko angamba fa tsy mai zany aty zany ny prime ministra saika niova foana isaka ny taona tsy zay lazaikaa stabilité ve zany mety marina ihany zany hoe ahoana ary nareo ny prime ministra ve dia toy izany za tsy mampitovy any amin'ny hafa teo aloha fa mbola veriko ny ahy zany a filoam-pirena manao aniny miaraka amin'izay prime ministra raha ohatra zany ao gouvernement ny prime ministra na izy manao démission na izy a ary amin'ny assemblée no asoron'ny olona ka ozy a hoe mafy be ny ala contexte politika atsika zay ho azadino ny alavaiza ary tsika nareo zao mety ampita hoe tamin'ny andro ny ranona zao roapolo taona izy ny tao zao nisy amin'ny prime ministra tsy mitovintsony any ireo olona tsy mitovintsony a zay recherche na stabilité izay zao zao vao resanareo teo hoe lasa présidentiena de efa ohatrany hoe manahirana be zany ara-politika taloha zany a tsisy mpiteny fa ny atao hoe zavatra normalna zay ka amiko a raha ohatra mieritreritra ny filoam-pirenena fa iretoretetoreto za ho any amin'ny fifidianana ho any amin'ny fifidianana ny firenena ka mieritreritra izy hoe efa contexte za zao ka mieritreritra izy fa mizara tokony hovany a nameny vahoaka ny fahefana izy a za tsy de mametraka olana loatra amin'izany mety marina la eritreritry ny olona manao analyze ty tsy malala la tena ao anatiny de hoe tena instable koa ty ahoana zany hoe isoana foana ave ministra io hoe fa ny ratsyindrina matsy rehefa manolona an'la ministra de misy manana tandansa kely hoe soloana daholo ny ao anaty ministera iny ngambany tokony tandremana izy ry lasa ela be indray zany vao mandeha lay ezaka efa natao fa tsy voatery any hoe voasolo daholo ny ao anaty ministera vao mandeha ny ministera anankiray ka fa ny fanoloana ministra ataoko hoe zavatra ao anatin'ny sady prérogative an'la président lay izy a anazy mandanjanazy amin'ny azy ny apetrako anatina vaninandro ihany la izy akaiky ny 2018 aza hoe zany ny fatokisantenany antoko zay tariana misy kanzita manokana tsy tianay la resaka hoe fatokisantena ny anay a rehefa vita ny baolina zay vao tsoka sifleny olona izy ny mpandraisy fa miasa zay ao anatiny fa ny fanazaratena efa mandeha tsara mandeha ka de hitanareo ereran'ny tanàny ireny manerana ny olona manahiran'ny olona mantsy ny hoe raha vao mivoaka vaovao zay de io ary io aha zay kosa ave iandro zay fa zay ho efa miteny fanomboka tamin'ny 26 janvier 2014 zay a de efa niomana ho amin'ny fifidianana zay hitranga amin'ny heritaona misy kandida manokana atahoranareo ny atahorana aha ampitovizinay daholo ireo zay le tena ohatra zay raha mojery mpanao baolina fa matamin'ny fantaranay mpanao baolina zany tsy tia miantonanareo voalohany indrindra reo hiditra ambony terrain ianao de laza hoe sy rehetsy ohatra malemilemy mety akamely politika fotsiny hoe sinareo ve zao fa mampitona politika dia zany anisan'ny ndrefa mivory zay de hoe isika ny atsika jerena rehefa av eo tsika mijery hoe aiza ny ataon'ny olona aiza tsika mandeha ijery zay aiza mifaritra mety mampalemy anay kokoa aiza mampatanjaka ny ranona ato zany asiana bebe kokoa ny rafitrytsika ato mafisina ny olona sisisisa zay le fanomanana an'la izy fa tsisy olona azonao mihitsy eo na olona tsy mana mety misy zao ny latsaka eo tsy mana toko politika koa re feto Antananarivo izy de tsy amin'ny hôtely etsy izy manao propagande mba ho jerena koa reny rehefa jerena aloha rofinay le tanterana la fifidianana izaho aiza le lalàna iny mbola tsy nandalana ny vonantena ny rarotota atramin'zao ndeha ny fifidianana e ny tsara fotsiny angamby zao fijeriko azy a de mifanekena hoe tsy oatra n'ilay daty tsy maintsy manana filoam-pirenena itsika ny 25 janvier 2019 engany mba ny kandidanay ny lany rariny loatra zany zay ny fanirinay raha zay fanirin'ny vahoaka fa za kosa ozy ah hoe tsika tsy hitsakitsahana zany lalam-pandroenana efa anaty lampandroenana io ninia vakio ny article 15 amin'ny resaka hoe zosa tsy zohan'ny filoam-pirenena satria somary nydinganitsika teo loatra jereo 161 162 indrindra nytsika mpanao politika anao vakitsika tsara amin'ny fotony reny hoe izy akay manana fahefanany zany a amerina any amin'ny vahoaka amin'ny fanontaniana raha sanatria mieritreritra izy fa so de anakarotana ny firenena zavatra mety hitranga rahapitso rafakapitso raha tsy ny filoam-pirenena nitarika an'izany a de ny eo amin'ny antenimerany dobla sy ny antenimeram-pirenena voasoratry ny lalàna zany fa tsy hoe foronina vetivety teo 47 voalazanareo teo a hoe ny ahy ah zany zao de tena vitatsika aveko ny eno zany zao ohatra ny eno a
de hoe ny manatota an'iny eo amin'ny bulletin unique iny a, satria izay ny tereny lalàna mila eo amin'ny 2500 eo ny anamparitaka azy rera Madagasikara, nefa 300 fotsiny ny anaovana an'ilay izy. Ny olona mbola maty mana amin'ny fanakiana ny fitoriana, ny bulletin tsy maintsy ny PV original no miverina ty amin'ny CNI ty Antananarivo, fa tsy hoe le ratsa mangaika ny CNI any Betioka sy any any Ambromalandy akory. Ampy ve zany le 300 any ny fanontaniana, any tsika no hoe kotihana ary ve zany constitution mba hahafahantsika rehetrarehetra tsy miala an'io fepotona io, satria ratsy indrindra mantsy, ratsy indrindra. Dia raha tsy vita amin'io zany dia miditra extra constitutionnel mintsika, tsy mety amina firenena zany. Le fikitihana le izy ve zany iroso anatin'ny fitsapa-kevi-bahoaka mihitsy sa ve hoe kitihana fotsiny, satria tsy azo kitihana mihitsy ny anitsy mandroso ny hevitra na ny filoham-pirenena amin'ny conseil des ministres na ny assemblée rotota amin'ny roa patelo ny mitarika an'izy, fa ny manapa-kevitra telo ampahefany ny sena sy ny assemblée, fa fanampahana ny hevitra farany dia mandroso azy any amin'ny vahoaka referendum. Tsy foron'ny fitondrana zao zany fa zay ny anatin'ny aninatsika ka raha ohatra iroso amin'izay na toka hoe ohatra satria mbola tsy tapa-kevitra ny olona manapa-kevitra amin'izany a, dia tsy raha vao tsy maraka an'izay lalana zay dia tsy izy zany miatevitra mandeha. Ny filohan'ny seny izao anisany nangataka foana hoe avoa ilay daty mety zaho mihitsy fa mivoaka ny daty raha vao mivoaka le loi électorale. Le izy koa zany moa avoaka ahoana nefa loi électorale ary mbola tsy hoe ka zay aloha dia tena maniry hoe mba avoa amin'izay fa zay mba te hamaky ae fivoaka io raha fa mifotoana amoana azy. Mety izy fe zany ny fivoriana tsy ara-potoana andaniana io sa hiandrany amin'ny fiteriko azy aloha tsy maintsy misy e aiza kosa e ataoko angava fa tsy mety raha ohatra ny volana mey vovoaka zany ataoko kosa aloha angamba fa mifanakaiky loatra zany a, fa fijeriko azy tsy maintsy misy ny extraordinaire zany andinihan'io olona lany io anatin'izay nefa tany ny prémistre ny mpanao politika e zaho koa fa nandray isokatra ny adhevitra mbola miantso zao reo fiarahamonin'ireo hoe manahoana ty sy manahoana ty a, anatin'izay tsika no mifanaja anatin'ny zavatra zay. Amaraparana ny fiarahantsika amin'izao alina izao a, fantanina somary atao mihezany ty nefa ny anontaniana zao hoe anao zay fanao gazety ny anontany hoe ministra ianao tao anatin'ny telo taona zay sa efatra taona latsaka, zao ianao filohana teny miran'ny olona nina ny nafinaritra anao ina tianao ianao ministra ve sa ianao zao rehefa mahavita ny anjara briko koa dia mafinaritra za tsy tsara tena fa niezaka aloha dia niezaka foana tao anatin'izay toerana zay nametrahany lehibe a mba homendrika ny fitokisany ahy, satria ny ametrahany ianao tsy kilalao na namany akory fa fireneny ty hoentiny ity. Ny olona mantsiny indray lalaim-panahy hoe satria rano io zay hoe a namena vitany zahay sisy rehetra mitovitovy amin'izany a mba hitona anjara briko eto amin'ity fireneny ity amin'ny asa zay eto. Atao koa zavatra lehibe zany zany ianao tendrena ministra zany any hoe olona telopolo nareo anatin'ny roa amby roapolo tapitrisy tokony hatsapa ary mahatsapa zany daolo rehetrarehetra hoe tena tombontsoa lehibe ary fitokisany lehibe zany hoentin'ny olona nanendry anao an'izany ary fitokisan'io, satria izy rery preministra tsy ny fidina fa nytendrena fa izy rery a no nytendreny ny fidiny vahoaka dia nafindrany aminao ilay izy hoe anatanterahana an'ilay politika toko izay fanekeko tamin'ny vahoaka dia manendry anareo ireo a tamin'ny ministra zany. Toko raha misy ny zavatra lehibe eto amin'ny fiainana dia lehibe zany, ianao moa tsy manontany eto amin'ny ministra dia nyraisiko ohatr'izay mihitsy hoe fitokisan'ilay olona aloha ray dia eto a mba mety havita zay mba kely vita koa amin'ity fireneko ity. Izao alasa ry amin'ny sena dia mieritreritra tokoa fa za tsy miteny hoe melehibe na me kely fa melehibeko manosika mihitsy hoe aha mbola misy anjara azoko entina zany eto amin'ity fireneny ity na ara-politika io na ara-pitantanany io na ny ao anatiny io na ny fifandraisana amin'ireo mpiara-monatoka io a, fa mazava tsara mbola lampandroenantsika misaraka ny fahefana mpanao lalàna sy ny exécutif sy ny ery amin'ny judiciaire zay sisa eo ny tsy maintsy atsaina. Ny afatra ampitainao farany ary fotoanany fety ihany koa zao ia misaotra anareo misaotra antsika eto amin'ny tv plus misaotra indrindra ny pleno a ararin'ny loatra raha mitodika amin'ny mpijery sy mipentsika amin'izao fotoana izao fa satria akatoko ny fety tokoa tsika dia mirary ny sosiny tsara manaovantsika ny hoely sambatra ary ratrarantsika ny farany taona mba hiaraka iriri amin'ny taona vaovao iny tsika mahasamy mombin'andriamanitra satria
zahay ny voalohany indrindra aloha dia ny fitahian'Andriamanitra ka dia mirary ny sosiny tsara ho an'ny rehetrarehetra tompoko. Mankasitraka ny fanasanareo. Ingenieur tompoko, mankasitraka.